Mampifangafanga ary mba raha tsy mivaleo. Tsy be marenina fa le rap mampatenina ka tsy haika fenina. Ny ahy io, ny ahy lay anjara sanjila kosa te fandromanosako io ka tsy maintsy io faritako fa be masiny anolorako azy any reo mpiarabelona zay fotony ghetto ihany afaka tsy ho vavolombelona. Lalàna ary koltoraly nindramina tany amikena fa ny rap ny asesika tsy azo misanisa fefena ka manomboka izao de tsy asefena ny lalany fa mitsatona ho kozy lafabe ny tantarany yo. Tafanjato ny aretsaina tsy mbao zay seho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana. Tafanjato ny aretsaina tsy mbao zay seho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana. Tsika mbola be zay mbola zaka-tsisy meny efa voasoratra na sosa tao anaty ty apena. Misy tsy faly raha mbola misy tsy makasitraka fa ny rap ny atady tokana ka tsy afaka mifandipaka zay mazaka lasonady ihany mazaka an'le izy fa tsatsy blakavonina anandratrany le izy ka mino sy manantena fa tsy maintsy rotrotro maintsointso hiara-pakapeo amin'ilay taranja avon'ilay ghetto taty le katina le tokoana tsatsona le kozy anasoratana lika tsy maintsy manoloana pôzy ka miainga ny inspiraka anao le tolotra ampiandakana ka lay mozika betso atao ty ka fatosakana. Tafanjato ny aretsaina tsy mbao zay seho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana. Tafanjato ny aretsaina tsy mbao zay seho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana. Everiko efa be reo kozy miainga matotra le RP ka sasakiana zao tratry ny kozy mamatotra ka zay fo iala tsiny aty am anao azafady saktiany olo-bany fa saro-pady fa sao fa ho tafady rehefa io ny ah io ny anjara vitako io ny ketehako sy ny aningaiko ny inspirako ka fay rehefa misy zay vao makanesa ty fa za tsy mila toetsaina be tsara vela ty mpanimba simba ny aretsaina sy ny aingam-panahy yo zay lahy io feno te animba eto an-tanàna ka kianiko poteko asipako simbaiko fa zaraiko maintsoaiko ho atika rehetra tsy mila baiko ka tsy haiko f'efa be zao reo gady tiratasana hatramin'ny sasany asa miseho manakatsakana ka ny aintraintsika anio ary mandrakizay tsy ho resy fa mandripaka amin'ny alalany le fandresena misesesesa. Sanjato ny aretsaina tsy mbao zay miseho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana. Sanjato ny aretsaina tsy mbao zay miseho besaina asehoy any sala kosa le kofo manapin ka ampazahanko eto sy tepole tantara ka sale tsy tsara izay vampitsarana.